Tonga soa daholo ny zanak'i Gasikara. Atao ahoana mamoaka ilay rantsan-tanana rehefa ela ilay mitady ny point G iny? Dia ny tanana ela moa izany amin'ny ankapobeny ho averiko aloha. Atao ahoana ilay mitady point G rehefa hampiditra ilay izy? Dia rantsan-tanana ity ampovoany ity no tsara. Dia rehefa mampiditra ilay izy, atao tsimoramora, atao makasoka tsimoramora ilay molony anankiroa amin'ny farany ambony iny. Dia rehefa midona ery amin'ny farany, ampakarina ilay izy, atao miakatra ohatr'izao na atao maninetsiketsika ohatr'izao na somary atao ohatran'izao. Rehefa hamoaka amin'izay ilay, dia ilay tena tsara dia somary atao ahodikodina ohatran'ny tandrimo: miodikodina, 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 miodikodina. Dia izay ilay izy avoaka tsimoramora ohatr'izay. Amin'izay izany mba hitsapan'ilay vehivavy izany hoe mahafinaritra be ilay izy, na dia eo ihany ary ilay hoe filalaovana elahy anazy. Mandritra an'izay elahy, dia ery amin'ilay lohan'ilay clitoris ary ambony ary, somary lelafina tsara ny tanana elahy eo ambony, somary mipelipelika eo amin'ny lohan'ilay clitoris io. Na elahy ary dia mahita hoe somary dangitra eto amin'ny lohany, ka izay koa ange no andrasan'ny vehivavy e. Dia miezaka elahy manao an'izay ilay somary tandrimo tandrimo izay ny rantsan-tanana elahy, na ny tanana iray na ny tanana roa, dia mba misy fahafinaretana ho an'ny vehivavy. Mazotoa.